Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 7 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 8 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjozaboba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mahalana fa mety hanorana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahoana vitsy, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 10 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany manakaiky an'i Taolagnaro. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, Andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Mety hanorana tandrifin-drahona ny morontsirak'i Melaky, indrindra ny alina. Hiovaova ny tsiokan'ny rivotra any amin'ny tapany voalohany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany manomboka ny alina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panoza ranomasina, hahavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina, hahavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny any amin'ny tendrony avaratra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho dona adim-panonja ranomasina, hahavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.